Ankafaliana hatrany no anoloranay ny arahaba sy ny firariantsoa ho antsika rehetra manaraka ny televiziona malagasy. Ny Météo Malagasy indray no manolotra ny toetry ny andro anao. Tamin'iny herinandro lasa teo iny, efa samy nahatsapintsika hoe tena mihamangatsiaka izany, indrindra ny maraina. Fa mbola tsy ao anaty ririnina isika akory an! Efa misy miteny hoe tena efa tena ririnina mafy be mihitsy izao fa mbola tsy ao anatiny tsika fa miroso tsikelikely makany amin'ny izay ririnina izay. Efa mihamidina tsikelikely izany ny maripana. Omaly aho nahita orana matevitevina ny teto amin'ny faritry ny andrenivohitra teto. Mandalo fotsiny iny dia miserana. Fa ny amin'ity herinandro vaovao ity dia Mangatsiaka ny andro, mandrahona amin'ny ankapobeny dia mandrivotra ihany koa. Mila mivonona mitondra elo nefa iny ilany atsinanan'ny Nosy iny fa mahazo orana amin'ny ankapobeny, orana malefaka ary saika mandra-paharivan'ny andro. Ny mandrafitra ny toetr'androntsika rahampitso dia Matanjaka be mihitsy ilay anticyclone ato. Io anticyclone io no mivoy ilay rivotra antsointsika hoe alizay. Noho izany matanjaka ihany koa izany ilay alizay. Alizay avy atsimo atsinanana mipaka aty amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara aty dia mahazo orana iny ilany atsinanana iny dia ny eto amin'ny faritry ny afovoantany ho maloka amin'ny ankapobeny fa ny ilany andrefana dia mahazo Masoandro. Ndao anie jerena e! Rahampitso vao maraina dia efa hanorana ny andro an! Hatraty Antalaha aty, iny faritry Sava rehetra iny an, mandra-pahatonga aty atsimo atsinanana aty dia mahazo orana. Ny eto amin'ny faritry ny afovoantany an, mahazo roram-piso kely ny maraina hatraty amin'ny Haute Matsiatra aty an, fa ny ilany andrefan'ny afovoantany dia mandrahona ny andro an, ny aty avarabaratra aty ihany koa Fa iny morontsiraka andrefana iray manontolo iny kosa dia ho maina ny andro mandra-paharivan'ny andro. Ny maha samy hafa kely ny maraina ny eto amin'ny afovoantany dia ilay rora-pison'ny maraina iny dia hivadika orana tandrifin-drahona malefaka ny ilany atsinanan'ny afovoantany ary andrahona ny lanitra aty amin'ny atsimo atsinanana aty rehefa hariva fa mbola hitohy hanorana ihany ny any Antalaha, ny aty amin'ny faritra Analanjirofo sy ny Vatovavy Fitovinany rehetra aty. Ny vinavina ho an'ny maripana, folo degré celsius ny ambany indrindra, tena mangatsiaka izany aty Vakinakaratra aty, rehefa maraina dia mivonoantsika manaova bodofotsy mafana amin'ny alina Mba tsy hoe rehefa tonga ny maraindraina iny dia lasa tapaka ny torimaso. Efa tafidina hatrany amin'ny 17 degré celsius koa ny maripana any amin'iny atsimo atsinanana iny, morontsiraka efa mihamidina tokoa izany. Vinavina ho an'ny maripana ambony indrindra indray, 33 degré celsius any amin'iny Maevatanàna sy Mahajanga any no nahitantsika an'izay, ary ny eto afovoan-tany dia efa manodidina ny 23 hatramin'ny 25 degré celsius. Raha hivoaka ivelan'i Madagasikara indray ary ianao an, dia ny any Milan, Paris, Johannesburg dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny, ny any Nairobi an, Dia hanorana tandrifin-drahona arahi-kotroka izany ny any Bangkok. Ho an'ireo nosy manodidina antsika dia hanorana tandrifin-drahona ny any Seychelles, Comores ary Saint Denis fa hifandimby ny rahona sy ny masoandro any Port Louis any. Dia ankasitrahanay ianao nanaraka fandaharana hatramin'ny farany. Izaho mametraka ny veloma amin'ny herinandro indray fa rahampitso an! Aza adino manaraka ny météo eto amin'ny televiziona malagasy. Veloma tompoko!